Niazakazaka ni fivoaran'ny toejara mikasika ilay volamena 375 klaoz isaky aondrana tao Dubai. 5 sarina tao amin'ny seranam-piaramanidina tao Afrika Atsimo. Mariana Mofa niraika amin'ny 30 desambra lasa teo no niainga teto Madagasikara ny fiaramanidina izay nitondra ireo volamena ireo ary olona miisa 5 no voaroroy tamin'izany. Lila telo ny voasambotra tany Afrika Atsimo teo ampitondran'ireo volamena tamin'ny entana hoentin-tanana na bagage à main. Iray kosa voasambotra teto Madagasikara ary iray farany mbola karohina amin'izao fotoana izao. Voalaza fa zanaka mpanao politika izay mpikamana ao amin'ny rodiben'ny mpanohitra ity farany ity. Mbola maro ihany koa ny olona izay ilaina ambavany ao anatin'izao raharaha izao. Rasivina moa dia nilaza ny ministeran'ny Arena Kibon'ny Tany fa tsy namoaka fahazon-dalana amoahany izany volamena izany. Ny teo anivon'ny fahatseranana ihany koa dia nilaza fa tsy nisy ny fampahafantarana azy ireo ny fiangan'izany fiaramanidina izany teo amin'ny seranam-piaramanidiny Vato. Efa niato tany Toliara nameny solika ity fiaramanidiny ity ary anainga ho any Johannesburg izay vao nafantatra ny fisian'ny sidina ny zandary, ny ladoany sy ny polisy sy ny sistandy. Andrasana ny toy ny raharaha izay tokony hotsaraina amin'n'ity volana janoary ity. Andrasana ihany koa ny famerenan'ireo volamena eto Madagasikara.